Eny tompoko lahy sy tompoko vavy, miarahaba antsika rehetra magnaraka fandaharana Ça se dit bien dit ato amin'ny page na amin'ny groupe Ino Vaovao. Ny vahintsika androany dia tsy iza fa i Lily Manonga L'escalier, ahafantaran'ny maro azy fa izy dia filohan'ny fikambanan'ny mpianatra teratany Nosy Be eto Antananarivo. Miarahaba anao Lily, faly mandre anao izay ato amin'ny fandaharana. Ya, miarahaba Tino, miarahaba ny mpanaraka fandaharana jiaby koa, ary merci aminareo amin'ny ao amin'ny fandaharana Ça se dit bien dit, nagnasa zay amin'ny fandaharana Ça se dit bien dit. Ny fanontaniana voalohany ato Présidente, azovy tegna agnaranao, avy aiza anao, mianatra aiza, kilasy fahafiry amizao? Za, tegna ny agnarako zegny Njaka Luidmila, fa fahaizan'ny besinimaro za Lily, za 24 ans, za baka Nosy Be, za mianatra amin'ny ESD amin'ny Mausolée ary na hoe Ecole Supérieure de Droit et Sciences Politiques. Za magnaraka Sciences Politiques amin'ny ESD première année. Ya, amin'ny maha filohan'ny fikambanana anao, inona nahasarika anao nilatsaka niditra amin'izany amin'ny resaka fitarihana fikambanana io? Merci amin'ny question. Nahasariky za hilatsaka zegny amin'ny fikambanan'ny mpianatra Nosy Be, za zay rehetra tamin'ny za mbo hely za fa tia mandray andraikitry, tia magnampy olo, na tia mi-participe koa fa misy raha hoe andeha hampandrosoagna quartier na hampandrosoagna tanànan'i Nosy Be zegny koa za zegny afaka mi-participe zegny. Bakeo mampianatra za zegny tsara zegny antegna mba mandray andraikitry, mba hanagna experience maromaro kokoa amin'ny hamaray agny, bakeo zegny mba hampandroso association sy hampatsara zegny efa tsara ny vita nam- vitan'ny namako zay nan- nindimbiasako taloha teo. Amizay hoe hampatsa- hagnano tsaratsara ny vitan'le taloha teo. Ino zegny mba ezaka hitanao hoe vitan'ny fikambanana io tamin'ny nitondrasanao azy mihoatra an'le vitany taloha? En particulier zay raha mba fa vitanay zay tsy de nataon'ny namagna hafa zegny, zay zay efa nior- nagnano voyage organisé ho an'ny mpianatra baka Nosy Be gratuit zegny, gratuit tsy nagnavakavagna zo, tsisy fagnavakavagna zay fa izy koa fa zanatanin'i Nosy Be adheré zagnatin'ny association nahazo nandeha zegny jiaby. Zay zegny tegna niavaka tao fa matetiky zegny raha fapoisy teo fo zegny natao izy nampatsaraigna fa zay zegny tegna ny hoe raha tsy ary nisy teo ary nampaga- naga- na- nahagaga olo maro zegny le fahavitanay satria zay zay mbala nanagna tendance andeha ah VO gratuit, VO gratuit io tsy vitanareo, anareo mba zôvy, magnano zay tsy môra, zay vao zay tsy zanozanaka vôla andeha agnanaovagna zegny, mais antegna tsy kivy raha zay faisable nagnino izy tsy atao. Natao fo izy ary isaoragna Zagnahary sy ny razagna, isaoragna ray aman-dreny nagnampy tamizigny, tsy nitandregny volognan'olo, tsy nisalasala, le raha zay vita ara-dalàgna, isaoragna manôkagna zegny. Ary ary za zay hiezaka koa zegny hagnantsaratsara an'igny amy taogno ty koa sitraka ny Zagnahary sy ny razagna. Amin'ny maha fikambanan'ny mpianatra azy hoe efa misy projet agny hikarakaragna mpianatra, hitantsika zao mpianatra mahavita fianaragna tsisy raha atao, tsisy asa, efa misy resaka karaha zegny amin'ny fikambananareo? Efa misy raha vinavinaigny karaha zegny? Ia, zay zay efa misy collaboration miaraka amin'ny Fitefa, président ny Fitefa vaovao zao zegny hi-sensibiliser mpianatra na olo mpianatra efa vita fianaragna zegny, tanora plutôt, tanora efa vita fianaragna zegny nefa izy tsy an'asa mbola tsy hainy aia zegny domaine andianany mba hamory CV zay de président ny association mangala izy de mandefa zegny am président ny Fitefa de izy mizaha hoe aia zegny ny mety asiagna rô jeune regny fa rô zay tsy ambelambela fo zegny satria maro zegny tanora tsy an'asa vita fianaragna mipetra-potsiny mandeha gauche mandeha droite tsy hainy feky n'ino raha ataony manjary karaha mampalahelo de en tant que président ny association en tant que président ny en tant que Fitefa managna président mihetsiketsiky be karaha igny koa zegny igny zegny raha fa fa nikorakoragna efa natao.